Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Mpanafay. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara, Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Rojo Ranaivoarisoa, Fiffi, Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Mpanafay. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro fahatelo. Eo meka raingana dia ndao sao ho tratran'ireo eto ihany tsika e! Haingana hoa ndry! Tratran'ny tsy ampoizina koa tsika androany. Tonga dia tifiro iny inspecteur fa aza avela handositra intsony e! Za mba lany bala! Ohatray! Fa ahoana koa no te hataonao izany e? Mihanahana fotsiny e! Ka tsy afaka mitifitra ny tanako kaomisera! Ohatra misy mamatotra izany! Tsy azoko mihitsy! Aiza koa no misy an'izany inspecteur? Eto aty basinao anaovako azy! Matesa any le tsy vanona reto! Zay! Zavatra tsotra kely ohatran'izay ve izy inspecteur a! Hita mihitsy anie hoe voarebireby ny hodiny ireny. Oay! Voatifitra angaha ndry izany ry Tsanta? Tsanta hoa! Handre gaigy eo! Sanatria ka ve hoe maty no tsy mihetsika sy tsy miteny intsony izy e! Ary aza hitako marina! Tsanta! Tena mafy ianao kaomisera a! Tsy nataotao foana ange no nametrahana amin'io toerana io inspecteur e! Ary andao haingana aloha tsika hiala eto amin'izay. Misy naman'izy ireo tratrako koa mantsy any amin'ny brigady ao. Izany ve? Eny hoa! Mbola tsy mahatoky ny fahaizako foana ve ianao inspecteur a? Eo mipetrahanao eo e! Hum! Tratra ihany nareo ny farany fa ela ny ela! Alay, ho ny iray aminareo mantsy fa diso aho e! Ianao moa izany. Tena sahy nareo ry tovovavy a! Tovovavy tsara bika sy tsara tarehy ohatran'izao ve dia asa ratsy no atao fivelomana? Ka izay aloha no hitanay fa mety tsy mahasoa ko! Inona? Ny fangalaram-bolan'olona sy ny fampijaliana an'ireo mpandraharaha ve no hitanareo mety tsy mahasoa? Ao tsara ve ianao izany mamaly ahy e? Eh! Voalazanao. Orikala kely ity a! Izay za mba hivazivaziana kely sao dia maratra anay eo anao a! Eto am-pelatanana ange ianao izao e! Raha fantatrareo ny marina ny antony nanaovanay an'ireny asa ireny, mety ianao indray aza no hanampy anay. Mirediredy! Iza no andeha hanampy tovovavy a? Tsy za mihitsy aloha no hiaraka amin'izany e! Azafady aloha nareo e! F'inona ity ataonao ity ry tovovavy a? Ha! Oay le ty e! Fa toa rorano eo le menottes fa lasa adala ve ty sipa ty e? Bebe nareo e! Oay le aza fa atao nanjavona fa ahoana izao e? Loza ty inspecteur a! Nororano kely fotsiny le menottes dia nivaha avy hatrany dia iny koa izy no nanjavona. Tena henjana ity marina. Hanenjika aloka tokoa tsika kaomisera hanenjika an'ireny a! Ho sasa-poana tsika marina raha mbola hanenjika an'ireny a! Tena mahery le hodin-dry zareo ka! Fa tsy maintsy tratrako ireny ary amin'izay dia ho vonoiko ho faty mihitsy! Tsy hamelako intsony ary tsy hananako indra fo! Inoako aloha fa maty le naman-dry zareo anankiray voatifitra iny e! Eh, dia nihena iray indray izany ny mpikambana ko. Lavo ilay akamantsika nafana fo toa antsika. Fa dia nahoana loatra ary no nitranga izao e? Mafy ilay izy nefa inona moa no azontsika atao e? Mila mitraka sy mahery tsika. Tsika efa bavy izany sisa. Tena te hamono mafy an'iny commissaire commissaire ndoza tsy manjary iny mihitsy aho izany. Halako tena halako izany raolona a! Tsika tsy namono azy ireo akory nefa ny namantsika no novonoiny tsy nananany andraikitra kely akory aza. Mitony ihany aloha razoky na izany aza. Raha fantany ny marina mety tsy nanao an'izao izy. Sao dia mba hajanona any amin'izay ry reto ity zavatra ataontsika ity e? Inona? Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray! Tsisy mijanona izany eo! Raha mbola misy mpandraharaha mampijaly sy mampahory ny madinika eto an, dia mbola miasa foana tsika! Marina mihitsy izany razoky vavy a! Vao ho tafaty izany ny hodi-bala matoa lavo tsanta. Angamba raha nisy kely aza matin'ireny tany aho. Soa fa mbola nandaitra tsara ny mampanjavona sy ny hodi-balako. Ndry mandra-piadanana akia tsanta a! Viva 98.8. Oay ity voadaka indray ity ny basiko marina. Soa ihany f'efa lany bala ity fa raha tsy izany efa maty aho. Ataovy iray sy iray e. Ok ary e. Efa hampitsapa amin'ny totohondry sy daka eto izany tsika mitsam raha izany. Maty kay andro any. Zany santionany zany e. Kay le. Zay ve de valaka sady le ty e. Mitsangàna lty raha tena lehilahy a. Zavatra mbola tsisy dikany anie zany e. Zay de lavila tsy hahatsangana sady. Asehoy lty ny herin'ny lisany raha tena mafy elah a. Elah isany zany ny tena mpikambana ao amin'ny mahavita zay jiolahy mampijaly ny vahoaka. Mitsangàna lty a! Zany ka dopaina. Kay lety ditsoka ny masoko. Mifafazan'le tsisy saina ity vovoka. Mazotoa mana e! Lasa nandositra izy marina. Kay aleo ho raisiko ity basiko ity dia tifiriko any ho faty any. Fanetry be ny firenena tsisy ilaivana azy. Avelao izy handeha ny inspecteur fa aza mandany bala amin'ireny intsony a! Andao hiala eto tsika. Ah! Ao ianao hanaovako azy fa mbola voako soamatsara iny e! Azafady ianao! Mbola, mbola tsy lasa lavitra akory anie izy teo e! Efa hoe avelao izy aho ndeha any. Oay! Fa inona ary ty nataonao kaomisera? Zao tsy voa akory lery fa lasa am-piadanana fotsiny. Raha nisy kely aza dia tany aminao indray ilay bala nilentika. Aza miseho mafy loha ianao inspecteur a! Efa miteny aho hoe avereo izy ho any. K'inona intsony koa moa ny azo atao eo e! Ry zareo ary efa lasa daholo. Mipetraha aloha ianao inspecteur fa hiresaka aminao aho. Efa mipetraka aho e. Eny tsy hiresaka ao fa mihaino anao aho. Fa ny tsy azoko aloha dia hoe inona izany ilay mahatezitra anao amiko e? An? Za naninona anao ka? Adinonao angamba fa lehibe anao ingahy a! Lehibe anao! Efa tsy ao an-tsainao intsony izany e! Sanatria amiko tompoko ny hanadino anao kaomisera. Hay, ka naninona moa izany tsy notanterahanao akory ny baikoko e? Mbola nitifitra aina ianao, nefa izaho efa nandrara anao. Fa manao ny tenanao ho iza moa ianao ity inspecteur an? Ny sahy manohatra ny teniko? Tsy voa anefa ilay olona na dia tokony ho voa aza satria natosikao aho. Tena tsy azoko ianao kaomisera. Nanenjika an'ireo mpikambana mpanafay tsika. Nitifitra soamatsara azy ireo ianao ary maty ilay nitifirinao. Saika hitifitra an'ireo mpikambana tao amin'ny mahavita anefa aho. Tsy navelanao anefa izany. Nefa anie komisera tokony ireo mpanafay aza no tsy ho vonoina e! Satria tsy mpamono olona ireo e! Fa ireo mahavita no tokony ho vonoina satria ireo mamono mahafaty olona mihitsy ary mampikolay maro. Ee. Tsy enao io mihitsy inspecteur nanoro ahy amin'izay tokony hataoko an! Mampitandrina anao tsara aza e! Mba tsy hisy fanoroana intsony ny ohatran'ireny. Izay didiko sy baikoko ihany no tsy maintsy arahanao. Mazava tsara ve izay e? Voaray kaomisera a. Zay, mahazo mandeha amin'izay ary ianao. Viva Radio nanolotra ho anao teo Mpanafay. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Rojo Ranaivoarisoa, Fiffi, Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivonjy. Mpanafay. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesao rahampitso ny tohiny.